manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo. Fampianarana Baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny Apokalypsy. Ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra, ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina, amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany, izay arahinao eto amin'ity fahitalavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao, ny araina, ny atoandro ary ny alina. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo, fandarana manokana izay tontosaina sy atolotry ny pasteur Randriary Malala Heritiana Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Manasantsika rehetra tompoko. Manana ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitahiana ary ny fiadanana ho amintsika manakavo izay manaraka hatrany ity fandarana ity be lehibe aminareo no mijoro vavolombelona mandefa mesazy voray reny mesazy alefanareo reny dia ny voninahitra ho an'Andriamanitra, voninahitra ho an'ny tompo, ary zay dia mampahery anareo hoe mitoiza hatrany manaraka izao fandarana izao. Sika raha mianatra an'ity baiboly ity tsika tsy hoe mianatra mba ho an'ny hafa. Inao ohatra manaraka an'ity fandarana ity dia aza mieritreritra hoe mianatra ianao mba ho an'ny hafa, fa mianatra ianao iainantsika ivelomako ivelomanao mihitsy, iainanao mihitsy dia arahanao mihitsy, fiainanao anao mihitsy izao fandarana izao. Ohatra dia makataka amin'ny tompo andrakariva hoe ho tahin'ny tompo ianao ary andre fahasoavana be lehibe amin'ny alalan'izao fandarana izao. Miarabanao pasteur Tiana. Manana fiadan'ny tompo anao pasteur Alvarez dia mirabantsika mianakavy tompoko. Andeha vavaka antsika amin'izao fotoana izao mitraka an'ity fotoana ity ho pelatana tompo. Raha hoe dia misaotra anao zay satria dia miasa ianao amin'ny alalan'izao tenin'Andriamanitra izao. Tahaka ny ranorana milatsaka amin'ny tany ianao ka tsy miverina amin'ny foana aminao raha tsy efa nahefa zavatra izay nanondranao azy ary ambinina tany amin'izay nalehany dia tahaka zany ihany koa ny teninao rehefa ianarana. Ny teninao tompo no manasitrana, ny teninao no manafaka, ny teninao no mitondra vahaolana, tsy ny fiazahanao, tsy ny orona tanjaka, tsy zavatra hafa, fa ny teninao rery ihany. Dia ny teninao rery ihany no andraisanay Valim Bavaka, ary izany ny antony ifikirana ny teninao ikatsana ny tavanao, satria izao voalaza ny teninao hoe ianao sy ny teninao dia iray ihany. Ko dia ampahitao ny voninahitra ao zay ampamirapahatampanomponao ny tavanao akoatsia ny voninahitra Andriamanitra akotahiana ny tsirairay avy mangataka ny fanahy masina. Ilay fanahy mpampianatra, ilay mpanolotsaina mahagaga, ilay teny fikasana zay nambarany ray manao hoe asoerinareo milatsa ny fanahy masina amin'ny loko vavolombeloko eto Jerosalema tsotriotra na miparavazan-tany. Fanahy masina ampianaro zay amin'izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Samoela voalohany toko faharoa nivaky tentsika ianao pasteur, fisaorana nataon'ny Iana. Ary Iana nivavaka kanina hoe nifoko ravoravo amin'i Jehova, nitandroko voasanatra amin'i Jehova, nivavako misokatra amalin'ny fahavaliko, fa mifaly amin'ny famonjenao aho. Tsy misy masina tahaka an'i Jehova, fa tsy misy afa-tsy ianao, ary tsy misy vatolamo tahaka an'Andriamantsika. Aza dia mahery miteny avinavina ary oka tsarako mivavanareo firy ary ihany, fa Jehova no Andriamanitry ny fahalalana ary izy no mandanja ny asa. Tapaka ny tsipikan'ny olo mahery ary izay mila oreraka dia sikinana hery. Mikera-manofo mivoky ary mianana kosa ny nona, ny momba miteraka fito ary miamalemy kosa ny maro anaka. Jehova no mahafaty sy mahavelona ary izy mampidina manao ny fiainantsika ary mampitsangana. Jehova no mampalahelo sy mampanankarena, izy no mampihery sy mampisanatra, izy no manangana ny malahelo afaka mivovoka ary mananatra ny manitra hiala amin'ny zezika, mba ampiara-mitoetra azy ampalapaka ka hampandova azy sezam-boninahitra. Fa any Jehova ny andriny tany ary zany no ametrahany izao tontolo izao. Ny tongotry ny olo-masina dia tandremany, fa ny ratsy fanahy kosa ampanginina ny amin'ny maizina, fa tsy amin'ny hery no andraisen'ny olona ho torotoro izay miady amin'i Jehova. Any an-danitra izy ampikotrokorana hamely azy. Jehova hitsara ny vazan-tany ary izy amin'ny hery ny mpanjakany sy hananatra ny tandroko ny vaosiny pasteur. Amen. Io tapany faharoa pasteur dia amin'ny manaraka ianarantsika
tapany faharoa fa itapany voalohany ito aloha zany no ovelabelaritsika amin'ny raha na eto androany niresaka ena aloha pasteur zany ny programme manomboka amin'ny sabotsy satria misy fandraisany tanteraka amin'ity fampianarana ity ny programme sabotsy zao dia eo anatin'le hoe ny herin'ny fahamasinana sy ny fanatrehan'Andriamanitra mbola veriko azavaina foana pasteur fa anisan'ny zavatra zay hokendrentsika mihintsy atoato ary tena hokendrena dia tsy olona maro tonga anaty fiangonana tsy olona be da be ho tonga ao am-piangonana fa ny zavatra hokendrena pasteur dia ny fanatrehan'Andriamanitra mihintsy ho tonga ao anatin'ny fiangonana ny fanatrehan'Andriamanitra tsy mampaninona na olona 5 na olona 20 na olona 20 ny tonga ao am-piangonana nefa eo fanatrehan'Andriamanitra toy zay misy olona 5,000 20,000 manalina nefa tsy eo Andriamanitra anisan'ny zavatra mahalina ny mpitondra fivavahana maro za tsy mitena mpitondra fivavahana rehetra fa ny mpitondra ny akamaroan'ny mpitondra fivavahana ny tena mahalina azy dia hoe ahoana ny atao mba hampabetsaka ny vola ao am-piangonana ahoana ny atao hampabetsaka ny olona ao am-piangonana ahoana ny atao mba hatonga ny olona iroborobo anatin'ny fiangonana dia lasa miezaka zany ny pasteur Alvarez lasa miezaka mpitondra fivavahana hitadiny fomba rehetrarehetra hitazomana ny olona am-piangonana na hitona ny olona am-piangonana mety amin'ny alalan'ny fanerena mety amin'ny alalan'ny fanambatambazana mety amin'ny alalan'ny loha hevitra maro isan-karazany manaitaitra mba hatonga ny olona tonga am-piangonana ary atokony overiko tsy za tsy miteny hoe ratsy tanteraka zany fa tena tsy ampy zany pasteur satria na ho tonga maro ohatrina hoana azy ny olona am-piangonana nefa tsy eo Andriamanitra dia zava-poana zany ka nandritry ny andro maromaro volana maromaro taona vitsivitsy sika dia nahitsika zao ara nifantoka tamin'izany satria niverina fa rehefa tonga ao reo olo reo dia atsapa zavatra foana dia zao nefa grave be raha tsy eo Andriamanitra pasteur raha tsy eo anatin'le toeram-pivavahana raha tsy eo fanatrehan'Andriamanitra dia mety ho tonga tokoa le olona fa ho tonga izy dia ho diso fanantenana ary raha vao izy diso fanantenana tonga indray mandeha indroa intelo ka tsy mahazo ny olona dia iny am'izay izy le anaratsy fivavahana ary iny am'izay izy dia tsy hivavaka intsony dia normalina ihany zany rariny ihany zany satria tonga tetiko izy tsy natsapany olona ka ina moa natao pasteur fa tsy alona mijanona fa zany terenao pasteur izy izy ny ten'Andriamanitra hoe ny andro ray eo kianjanao andro ray eo kianjanao Jehova io dia tony arivo zany hoe rehefa eo ny fanatrehan'Andriamanitra io andro anankiray io dia taky nefa arivo andro satria ny olona mahatsapa zavatra pasteur mahatsapa zavatra dia ohatrany lasa ohatra hoe zavatra mafinaritra be mihitsy ilay fitombavaka rehefa eo ny fanatrehan'Andriamanitra ka ny zavatra anisan'ny tena kendrena zany pasteur dia tsy le hoe olona hoanentanentana olona tsika tongava nefa olona diso fanantenana fa ny zava-dehibe mbola veriko any hoe na olona ray na roa ara-tonga ao kanefa hoe fanatrehan'Andriamanitra tsy diso fanantenana le olona tsy diso fanantenana raha ao fanatrehan'Andriamanitra ka ny azakazahantsika zany manomboka eto ary ny lofosana zany dia ampitaitsika eto zany dia ny atonga izay fanatrehan'Andriamanitra mahery vaika ao anatina fitombavaka izay fanatrehan'Andriamanitra mahery vaika ao anatin'ny fitombavaka izany no tedavina izany no piatsana ary za matoko pasteur fa ao anatin'ity volana juillet ray manontolo ity dia ho tanteraka tokoa io loha hevitra io atsapa izay teo fanatrehan'Andriamanitra izay ny olona ka mahery izy ianao ity Samoela voalohany toko faharoa ity pasteur dia ny lohateny dia fisaorana nataony hana iana moa efa noazavatsika teto iana dia vadina lehilahy anankiray atao hoe Elkana ary iana dia tsy niteraka iana fa momba fa saingy zao nisy fotoana izy nanao voady teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tsindrina tsara tsy nanao voady izy
tany an-tranony tsy nanao voady izy teny an-dalambe fa nanao voady izy teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra fa tany tsara hoe tao silo manko tam'izany misy amin'ny iny izy ty fiaram-fanekeny Jehova fiaram fanekeny Jehova io ny présence de Dieu io ny fanatrehan'Andriamanitra raha vao misy ny fiaram-fanekena io zany a de misy ny fanatrehan'Andriamanitra ka tao silo ny nametranany io tam'izany fotoana izany pasteur ka fatatsiana tsara hoe ato ny fanatrehan'Andriamanitra am'izao fotoana izao afaka manao voady a afaka mifamatotra amin'Andriamanitra ka zao ny voadiny tompo raha omenao zanaka ao dia omeko anao izy amin'ny andro rehetra iainany ho atolotro anao zay zanako lahamatoy eo de tena zavatra misy tokoa pasteur Alvarez de hitatsika tokoa io tantara io fa rehefa vita miala izay fanekenana voady zay teo anatrehan'Andriamanitra teo fanatrehan'Andriamanitra de nomen'Andriamanitra zanaka izy ny teny indray mbava fotsiny empisorona hoe iteraka ianao omeny Jehova anao zay ireny fonao de nahazo iana tao aoriana zay pasteur zay hoany mahazava-dehibe an'le hoe fanatrehan'Andriamanitra ahoana atao fanatrehan'Andriamanitra zany anao rehefa eo no mahery vaika ny fanatrehan'Andriamanitra zay possible na zavatra sarotra manao ahoana sarotra manahoana ny zavatra angatahany olona ray ozy izy hoe teny Jesosy mazava tsara angatao zay tianareo na inona fa ho azonareo zany possible zany pasteur Alvarez fa itory no anisan'ny zavatra nafinaritra be rehefa nomen'Andriamanitra Rehana ilay zanany voalohany lamato dia nitanterahany ana tokoa zay no teboka voalohany nitanterahany ana lay voady tena todiny any Jehova tokoa le zazalahy tena todiny any Jehova tokoa le zazalahy fa ny faharoa pasteur Alvarez de ilay fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra fisaorana zay nataony iana zany tsy mbo nitovy an'ireny vehivavy rehetrarehetra na lehilahy tahaka ny olona rehetra hoe raha vao nahazo valim-bavaka de nanadino an'Andriamanitra tsy mitovy am'izay iana fa iana raha vao nahazo valim-bavaka de fatany tsarany hoe mila manome voninahitra an'Andriamanitra mila mijovavolombelona mila misaotra an'Andriamanitra mila manaiky an'Andriamanitra ary mila mitoya amin'ny fanompona an'Andriamanitra misy karazana olona manko pasteur ohatrany hoe raha vao mahazo valim-bavaka izy de adino ny Andriamanitra mahazo fanasitranana izy adino ny voadiny mahazo fahasoavana izy voandroany maraina zao misy raha lany ana tamiko de zao ny andarany pasteur izy tena zaho izy taorinan'le tsodra amin'nenao anahy iny sy fametran-tanana any am'vady iny de de nomboka sokatra dao ny lalana nahazo trano zao pasteur izy de nahazo tomobile alleluia fa izao tena mikoeseta teraka ndray pasteur amin'ny fiainanay am'zao izy de zavatra tsapako pasteur lera laby misaotra an'Andriamanitra ndreo natsapy izy tany amin'ny ara-patinahako zay sy fatary fa varim-bariny vo azonao izy le valim-bavaka de ohatra ny varim-bariny zay mivady zay izy le tena mivadiko mihitsy tena mena ohatra ny varim-bariny tsika mivady ohatra ny lasa mangatsitsika tsika mivady ohatra ny misy problème ara-panahy tsika mivady de zany matonga ka tsapako pasteur izy fa ohatra lefa izy tsy hoe verin-dalany tanteraka tsy miemitra tanteraka fa natsapa izy misy favarim-bary anany de nefa le izy zay mihitsy mondresany zaho izy mividy tomobile ho an'ny dadako de ny dadako miasa mitondra ny tomobile nahazo zozozozao nefa hoe tsapako izy fa ohatrany tena misy ka io pasteur be da be mipiotratra an'izay problème zay fa iana na takatra tsara le hoe tsy ho zaza io ihany ny valim-bavaka fa mbola mila zaza maromaro io ambadika io fatantsara mbola mila zanaka maromaro izy eto amin'ny teny eto moa izy mandiny fahenina de izy vakio kenake pasteur mandiny fahadimy andimy fahadimy mikarama mofo mivoky ary mianana kosa ny nona ny momba miteraka fito ary miamalemy kosa ny maro anaka ny momba ozy izy miteraka fito zany hoe eto iana natsapa mihitsy miteraka fito izy azonao fa momba ozy izy miamalemy kosa maro anaka
tena tsapany misy valimbavaka mbola nanandrainy misy fitahirina mbola nanandrainy tamin'andriamanitra de hainy tsara le laky reny hoe tsy hoe nahazo an'le dingana voalohany de hijatony fa hitany tsara le laky reny hoe azoko dingana voalohany fa mbola milina mity amin'ny dingana manaraka ka ny fomba hidirana am'le manaraka pasteur Alvarez tsy fitarainana intsoa ao amin'ny toko voalohany izy raha mangataka an'le zaza voalohany de ranomaso fitarainana voady fa ato amin'ny toko faharoa izy raha voanazo an'le valimbavaka fisaorana fiderana fijoroana vavolombelona fakalazana an'andriamanitra ny zavatra nataony ary zay mahatonga valimbavaka mibosesika taorinan'izay ozy izy nyten'andriamanitra pasteur mana hoe izay manome voninahitra mo omeko voninahitra eo zany pasteur zavatra tiako marina fampianarana goavana ary zay no anisan'ny ataontsika pasteur ao anatin'ity volana juillet ty ao anatin'le fitoam-bavaka be le hoe hery fahamasenana sy ny fanatsen'andriamanitra anala fitaraina ntsika anala miala elo fa ao anatin'ny fitoam-bavaka io de isiansa manokana hisaorana an'andriamanitra manokana hiderana ny anaran'andriamanitra manokana hanandratana azy noreo fahagagahana be da be zay efa nataony hoy izy any amin'ny boky Isaia izao olona noforoniko zao no anambara fiderana ho ahy zany hoe zavatra iandrasan'andriamanitra amin'olona hahatonga ny fanatren'andriamanitra ao anatina fitoam-bavaka iray de itsika mahay manome voninahitra azy mahay midera azy mahay misaotra azy mahay mankasitraka azy mahay miondrika eo anatrehany mahay manaiky anao hoe za tsinotsinona za zavapaona fa mahay manaiky anao hoe ianao ny lehibe ianao ny mahery zany anisan'ny fiatrona ny fanatrehan'andriamanitra be da be mako pasteur ndraindray olony voatonga ao anaty fitoam-bavaka de fa fitarainana de fa fangatana valimbavaka de fa le trosa vonjeo andriamanitra de fa ranomaso fa ny zavatra nataony iana de fatany tsara hoe tsy zantsony ilay fa fisaorana fiderana fa kalazainy de jerenao ka pasteur fa rehefa miamatanjaka lay fiderana ao an'andriamanitra fanomezana voninahitra azy fanandratanao azy de miamatanjaka ny fanatrehan'andriamanitra miamatanjaka ny fanatrehan'andriamanitra ary raha vao miamatanjaka ny fanatrehan'andriamanitra de tsy maintsy mihetsika amin'ny herin'andriamanitra ao ambadik'izay pasteur Alvarez mazava de mazava zay pasteur ary marina de marina zay volazany tena zay hoe ny olona tokoa rehefa hisotra an'andriamanitra dia makany atranon'andriamanitra izy ary na ny fiteniny na ny fiakanjony pasteur na ny fiainany na ny ara-bolany a dia entiny manome voninahitra an'andriamanitra entiny misaotra an'andriamanitra amin'ny fotoana arak'izay volazany tena zay amin'ny fotoana aorina ny fandraisana valimbavaka mahatsiaro ihany koa pasteur amin'ity vavaka ihany aty mahatsiaro ny zavatra nataon'ny tompo tamin'ny Marie tamin'ny fotoanandro ny zavatra nataon'ny tompo tamin'ny Elizabeta Zakaria zay ray aman-dreny lehibe fa antitra momba izy ireo fa teo amin'ny fanatrehan'ny tompo rehefa nanao fanatitra ity Zakaria ity tamin'izay fotoana zay de tonga ny anjely avy any pasteur ny anjely zay mampiseho ny fanatrehan'ny tompo zay moa zany rehefa eo zany ny fanatrehan'ny tompo pasteur de mazava ho azy fa andriamanitra moa de zay no dikana hoe Jehovah tompo maro tena dikan'izy io zany rehefa tena dinianao ny baiboly de hoe andriamanitra lehibe antafika zany mpanafika zany izy io andriamanitra rehefa manarika eo de zao tsy tonga rereo izy fa eo ny voninahiny eo ny kérubim eo ny anjely maro be zany io tena andriamanitra amin'ny hery sy ny voninahiny sy ny fahefany zany io de maniraka anjely izy tamin'izay fotoana zay rehefa ohatrany hoe tia ampiseho amin'ny tompo eo fanatrehan'ny tompo tamin'ny Zakaria rehefa nanfanatitra Zakaria dia miteny tamin'ny tompo tamin'ny alalan'ny anjely io i Zakaria zany tentenan'ny tompo hoe itoejaza ny vadinao ary de anananaka ianao de itoejaza tokoa Elizabeta vady mino zay teny re mandeha tenin'izay izy mino Zakaria moa tsy nino tamin'ny fotoana io ary rehefa tsy nisy de mona izy mandra-piteraka le zaza fa tamin'izy be voka nitondra voaka ny io zanany io ny vadiny nitombona mangazy tamin'ny Marie rehefa nivangin'ny anjely any ko anjely Gabriel tamin'izay fotoana zay itoejaza ianao ry Marie de rehefa nitoejaza Marie tamin'izay fotoana zay de rehefa niona tamin'ny Elizabeta de nisy fifaliana tao le zaza tao anatin'ny kibony
elizabeta sy le zazatao kibony maria zany a tonga de niarafaly miara-bitaka de nanomboka mipolotra fisaorana zany a maria ary mitovitovy mihitsy le fisaorana maria sy ana etso de vakiko le tenin'ny ana paster ozy izy ana hoe iana mivavaka hoe nifoky ravoravo am' jehova ary nitandriko voasanatra am' jehova nivavako misokatra maly nifahavaloko fa mifaly am famondrinao a de zao no tenin'ny maria tapany kely ty fotsiny vakiko hoe zao tenin'ny maria rehefa nitojaza zany izy de zao nyteniny nifoky mankalazany tompo ary mifananiko firavoravo tamin'andriamanitra mpamonjy a fa efa nijeriny fambany toetrany ankizy vaviny izy fa indro tamin'ny ankehitriny dia ataony taranaka rehetra hoe sambatra aho fa ny mahery nefa nanao zavatra lehibe tamiko ary masina ny anarany eto amin'ny ambifare hoe tsy misy masina tahaka an' jehova zany hoe i maria de nianatra mihitsy paster zavatra nataon'ity ana ty nianatra nataon'ity ana ty vokatra zay hoe niherin'ny fanahy masina ny famezam-boninahitra an'andriamanitra zay marina mihitsy ny teninao teo paster le mifanatrehan'ny tompo a misy zavatra ohatra zao paster zay mila fantariny mpino fantaritsika hoe samy hafa ny atao hoe tanan'andriamanitra sy herin'andriamanitra sy ny hoe fanatrehan'andriamanitra paster ianao zany da mivavaka ianao paster vavaka tsika zany manao hoe andriamanitra mehery mila ny tananao de rehefa mangataka ny herin'andriamanitra ianao de ny tanan'andriamanitra de mame zavatra ao anao ohatra mangataka zany ianao dia meny tanan'andriamanitra meny herin'andriamanitra zazo ianao na men'andriamanitra reny ianao na men'andriamanitra fahasalamana ianao nanaovan'andriamanitra fagakany ianao zany am'izay fotoana zay fa tsy mitovy am'izay le fanatrehan'ny tompo paster dikanao fanatrehan'ny tompo paster de voninahitr'andriamanitra ianao rehefa tena ikatsaka ny fanatrehan'ny tompo de mahita ny voninahitr'andriamanitra ary ny olona mikatsaka ny voninahitr'andriamanitra de tsy le zavatra any amin'andriamanitra ny ilainy paster fa andriamanitra mihitsy ny ilainy am'izay fotoana zay ary rehefa andriamanitra mihitsy ny ilainy de hitan'andriamanitra ary zay tsy nangatana ara de hoaviny ko fa ho an'ny olona mangataka herin'andriamanitra fotsiny de zao mety ho azo ny herin'andriamanitra fa rehefa vitsy mivavaka ntsony mety rehefa vitsy tsy hitantsony andriamanitra be de be noho ny olona sitran'ny tompo tao anatin'ny testamenta vaovao hoe mitsangana anao batao fandrenao de tananao mandeha mody intokolo le de lasa nady anody tsy metritra zay anaraka an' jesosy be de be ny olona hoe nanaraka jesosy tany amin'ny rehefa toroteny tany atelymotra jesosy a telo andro sy telo alina tsy ninakanina fa rehefa nova tompo fagakana lasa nody ny olona tsy te anaraka ny tompo tsony fa ho an'ireo olona zay mikatsaka ny voninahitr'andriamanitra mikatsaka ny fanatrehan'andriamanitra zany hoe fanatrehan'andriamanitra de zao fahitana ny voninahitr'andriamanitra reo olona reo rehefa tena nitady ny voninahitr'andriamanitra de sady nahazo valimavaka paster no sady any koa tsy tapaka zay valimavaka zay fa tonga izy aveo miaraka amin'ny fisaorana miaraka amin'ny fiderana miaraka ny fanomezam-boninahitra an'andriamanitra satria misy eo taminy le voninahitr'andriamanitra ka raha mangataka zany ianao herin'andriamanitra de tsara zany fa tsy ampy zany fa mila mifanatrehan'andriamanitra ianao ary andriamanitra ny fantatr'andriamanitra foana ny olona tena mitady anazy paster mitady ny voninahitr'andriamanitra tahaka ny hoe misy karazan'olona zao ohatra hoe tianambady izy ohatra paster de mahay anambady an'ity lehilahy ty satria manamboly ty lehilahy ty manana trano be ty lehilahy ty miasa mandray karama be ty lehilahy ty a mikirakira vola be ty lehilahy ty na ty vehivavy ty ohatra lehilahy ndray de ty vehivavy ty ohatra manambola be fa hidirako any laka ty fa zay fa mahafiady koa parentero zany de na oela na oangana de hitana foana tokantrano zareo satria tsy tena fitiavana no miarany tam'ty olona anakire ty fa misy zavatra ao zay erana ny olo zay ne no mila maimailo any rehefa tena hoe iroso amin'ny fanambadiana zany ianao ohatra hoe ty lehilahy ty zany moa zany tena anambadiny ty lehilahy ty na ty vehivavy tena hoe ny volako ve sa ny misy zavatra amina ve ty sa hoe tena za mihitsy ny tiny fa raha tena ianao mihitsy ny tiny lehilahy io na tiny vehivavy io de ninonina zavatra mitranga aminao na mandeha zavatsato na mandeha zavatra na marary ianao na inona mitranga aminao na inona mitranga aminao de hifikitra foana io lehilahy io na i vehivavy io satria tena fitiavana no manery azy de tahaka zao koa le fanatrehan'andriamanitra paster raha tena le fanatrehan'andriamanitra ny de davinao ninonina mitranga amin'ny fiainanao zay nao le karazan'olona tsy mety ala amin'andriamanitra mihitsy satria ny fonao mihitsy no nanery anao hitady an'andriamanitra ny fitiavanao mihitsy ny fanatrehanao ny fona toritory ny katsahana an'andriamanitra ary rehefa hitanao izy tena atsapy anao hoe mety le maraka amin'andriamanitra de ninonina zavatra mitranga eo tsy mandeha amin'ny fahatsapana tsony anao am'izay fotoana zay tsy mandeha amin'ny zavatra hita maso tsony anao fa mandeha anao tompo mino ah mino fa ianao mitarika ana mino fa ninina mitranga amiko a de anao noelolana ana araka ny teninao milaza manao hoe andeha olo anao anao tory ny hidivia anavatapaka ny vadravarana ary andravina ny kototoana rehetra mino tompo fa ninina zavatsatra de zao matoky a fa ianao nitarika ana tsy maintsy mandresy zany olona mitady ny fanatrehan'andriamanitra tsy maintsy mahita ny voninahitr'andriamanitra foana ary tsy miala amin'andriamanitra mihitsy tahaka zay no ataon'ity ana ty paster tena le fanatrehan'andriamanitra de davina
tsy mitady izy hoe tompo valimbavaka ny ilaiko aminao miel'andriamanitra fotsiny ny ilaiko aminao fa rehefa azoko ny el'andriamanitra dia afaka miana tsy izay nataony ana paster fa iana tena nikatsaka ny fanatrehan'andriamanitra ary zay natonga anazy hoe mikatsaka foana ary tsy nanaiky nijanona tamin'ny voalohany izy nefa nanao fanatitra paster tamin'ny voalohany ary izaka miona amin'andriamanitra izy dia fantany foana hoe io andriamanitra ivavahako io tsy mahazo miseho tanapolo miseho any aminy fa mila manome voninahitra an'andriamanitra amin'ny alala fanatitra ary ny fanatitra natao paster tsy fanatitra kelikely hoe fanatitra tsy hoe movogasy no entiny tany na hoe raha manimaka na miana kely tsy zany no entiny tany fa zavatra napetiny hoe saribity andriamanitra ty ary mitondra fanatitra izy mitady an'andriamanitra izy tsy nampaninina azy mihitsy hoe nandany fotoana nandany volana nandany arena nandany era mitady an'andriamanitra ary rehefa nahita an'andriamanitra izy paster taoriana ny valimbavaka dia zay tsara indrindra teo aminy mihoatra moa le fanatitra teo aloha mbola natao ny fanatitra hoe raka ny tenina teo paster hoe ny zanan'la tokony le tena mamy le tena tinya mbola natao ny fanatitra indray ary dia taoriana zay moa dia tsy nitsahatra ntsony paster le voninahitra andriamanitra niseho niseho mihamazava izy ny ten'andriamanitra paster manao hoe lala marina dia tahaka ny fotoakandro maraina mihamazava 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 miatsara miatsara miatahin'andriamanitra miatahin'andriamanitra miamitombo fahasoavana miamitombo fahasoavana arakaraky ny androsony dia miseho atrana zay voninahitra andriamanitra zay paster marina zany mila takatsika tsara izay resaka zay paster Alvarez ny amin'ny atao fanomezam-boninahitra an'andriamanitra fiainatsika manko paster Alvarez mitoy mila takatsika zany tsy hoe valimbavaka indray mandeha any mandraindraitsika ny tompo e fa ny fiainatsika io tsy mety raha vao misaraka amin'andriamanitra dia mila takatry ny olona izay lanja ny fanomezam-boninahitra an'andriamanitra ny lanja ny fanomezam-boninahitra an'andriamanitra izay io a dia miantso ny fanatrehan'andriamanitra paster Alvarez zany anisany zavaratsapako paster ary milakile amin'ny fiainako za tsy dia mba manana fotoana angatahana zavatra marobe amin'ny tompo raha vao mivavaka fa ny a paster tena fiderana an'andriamanitra ny tena andaniko ny fotoanako raha vao mivavaka sy fanolora-tena za zany tsy mangataka tompo ny vola zaho ny automobile zaho ny trano zaho ny zao taio fiangonako taio tsy dia mivavaka lavabe an'izany paster fa ny raha vao mivavaka ohatra ny tendrombohitra na mivavaka amin'ny alina na mivavaka maraina tompo lehibe eo amiko ianao Jesosy no heriko tsy manana afa-tsy anao a tompo ianao Jesosy no Andriamanitro zanakao a raiko ianao tompo dadako ianao ny namonjy aho matoa tompo ohatr'izao a tsy manana voninahitra tsy afaka mirehareha am'izay ananako a tompo fa matoa Jesosy ohatr'ao dia no ianao zany paster no anisan'ny sekretako misy fotoana makany amoron-dranomasina mivavaka rehefa any amin'ny lakoty reny misy fotoana fo maraina be dia makeny amoron-dranomasina dia zany mivavaka ataoko tompo lehibe ianao no natao zao ianao mba mahatonga na ohatra zao paster heritiny zao ianao no mahatonga na mba ohatra mba mivavaka ho amin'ny marary tompo dia sitrana amin'ny marary ianao no mahatonga ny fiainako za raha mbo mitangina tomobile io paster misy fotoana mitondra tomobile dia ny ambony tomobile eny tsy mitsahatra misaotra an'andriamanitra raha mahita ny olona mandeha ditongotra ohatra dia tsy mirehareha zany zay fa mpanan-karena za zay fa zany nga tsy malalalay za tsy mbo manao an'izany zao no anao atsaiko rehefa mitondra tomobile sady mivavaka tompo misaotra anao fa afaka mba nampitengeninao an'ity tomobile ity fa soavanao nafahako mba mitangina an'ity tomobile ity raha mahita ny olona misesika amin'ny embouteillage ka za mba miny tompo tomobile manokana za tena mivavaka satria paster tsy avy aby mivolako nazahoako ny tomobile io tsy avy aby ny fahaizako inona moa paster zay mba fahaizako zay anisan'ny olona ivarazana tsy dia mbo moro ambony zany zay raha ny valera sy ny toerana misy ny fianakaviana nisany fianakaviana sahirana sy mampalahelo fa matoy ianao zany mba afaka mitangina ny tomobile io dia tsisy afa-tsy fahasoavan'andriamanitra za isaky ny chauffeur tomobile na ambony tomobile dia misaotrasoatra tompo mandra-pahatonga any amin'ny alehako dia misaotra an'andriamanitra foana paster za raha mba afaka misakafo
misy fotoana ohatrany mba tena mba misy sakafo maromaro noloka, misy fotoana etinyolona any amin'ny hôtely be 5 étoiles 4 étoiles reo no sakafo toera tetina misaotra an'Andriamanitra foana satria raha nitoerina misy anay ingy ka mino ny tavili plastique ary zarara mahita loka isan'andro sira matetika natao loka de siramamy fa matoana mba hoe mba hoentiny olona any amin'ny 4 étoiles 5 étoiles misakafo fahasoavana zany fahasoavatra zako matetika rehefa sain'olona any amina toerana na amin'ny tokantrano na amin'ny lanonana tena hitanao hoe sakafo zany pasteur ary minana amin'ny matsiro mandrakariva fa za de mideran'Andriamanitra tsy tsapako zany hoe tsy hoe mahay noho iza, tsy hoe lehibe noho iza, tsy hoe matanjaka noho iza, tsy hoe tsara noho iza fa fahasoavana le izy pasteur izay nomen'Andriamanitra anao arain'olona izay zavatra izay pasteur raha takatry ny mpianatra zay misy mpianatra ngy pasteur manao voadivoady mihitsy tompo ataovy afaka baka tompo ataovy afaka baka ivavaka jesosy any tena anao raha afaka BPC izy lasa mirevy labera nataony lasa manao sipa lasa manao adalana lasa mahabevoka zanak'olona lasa manalazy balina nataony janvier de morariny mangataka amin'Andriamanitra etinao etsy de tena mangataka tetina mahay mangataka no miazonao zavatra angatahnao zavakafa nataonao ary misy ary ny sasany afaka baka de adinon'Andriamanitra ena erreur manao erreur goavana atsika manao faute goavana isika pasteur teo vita amin'ny baka dito koa fa mikatso amin'ny baka amin'ny fiainanao nefa raha ainao manome voninahitra an'Andriamanitra ambadika ny baka iny tsy mitsara tena manome voninahitra an'Andriamanitra Andriamanitra ndray no mibatanao ho amin'ny madingana tsaratsara hatrany raha vitanao hatrany manome voninahitra an'Andriamanitra tsy akajakiny tafiditra première année akatso anao eny misy ka mba falerena tompo vitsy ny mpianatra tonga ety fa mbola inao no mideran'Andriamanitra eny mananatra an'Andriamanitra foana fa tsy mirehare hoe zay mpianatra akatso zay mahay zay tafita zay paty en tête zay raha vao manomboka mirehare inao misy izy ana eny andininy fahatelo nge vakeo pasteur zany andininy fahatelo manao hoe aza dia mahery miteny avonavona areo ka tsy aloko mivavana reo frériana fa Jehovah n'Andriamanitra ny fahalalana ary izy no mandanja ny asa fatatsy ana tsara zany hoy izy averiko tsara aza de mahery miteny avonavona ahoana izy aza de mahery miteny avonavona jerenao zany iana zany jerenao raha vao bevoky izy ka teraka izy momba de tsy avonavona ny fona tsy nirehare izy ahoana teraka ihany na nirehare amin'olona ahoana no nakely zao nanesy teny izy misaotra Jesosy avy aminao zany rehetra ary zay tena tonga azy mbola men'Andriamanitra zanaka tahorinanao ny fahaizana misaotra sy manome voninahitra an'Andriamanitra zany de tsy hoe fisaorana fotsiny ny amin'ny zavatra efa azonao fa fisotomana zavatra tokony mbola ho azonao fisotomana ny valina afaka ho avy raha olo-kafa zay olona teny ana io vokatry ny latsalatsa ny fianakaviana latsalatsa ny manodidina latsalatsa ny lera fivavina de tonga izy de mipotsimbotsiny ahoana mombamomba amin'olona vadika boriborinina zay no nataony raha olo-kafa raha olona tsy mivavaka fa fatany tsara ny tokony ataony nanety teny izy tsy miavonavina izy tsy mirehare izy manaraka ary reo ka tsy oloko ny vavanareo ny frère ihany fa Jehovah no Andriamanitra ny fahalalana ary izy no mandanja ny asa rey fatany tsara ny zavatra tokony ataony hoe mila manome voninahitra an'Andriamanitra azony pasteur anvarety ka io pasteur anisan'ny ampianarina amin'olona ny ahoana ny fiantsona ny fanatsian'Andriamanitra fa anisany gravy nge pasteur reny ataona mpanompon'Andriamanitra ataona fiangonana ataona pasteur eny vomba mavita zavatra kely de mireharibe fiangonana ireo ny tena marina nenay ny tena zao nenay no alen-danitra nenay avonavona nge zany fomba zavatra mitanga kely ampiangonana misy fijoroana vavolombena kely de ohatrany hoe tsisy ohatrany fiangonana mihitsy fa de tsisy dika be ny fiangonana ritsaritsana ambadika any fa ny aza ny tena zavatra azao ilaina misy fahagagana amintsika zao pasteur misy fahagagana misy fanasitrana misy délivrance misy rehetrarehetra fa tsy midika hoe anamban'ny hafa tsika tsy mahay nanambany hafa fa mananatra an'Andriamanitra foana ary zay ny secret amy fanatrian'Andriamanitra secret ny fisotomana ny fanatrian'Andriamanitra
ianao mahay mihetsy dia mahay manome voninahitra n'andriamanitra mahay mihidina misy izy voalaza baiboly amin'ny andinina fany manao raha misy rery dia aoka Jehova no rery any ay miana tsara zany hoe tao ambadiky ny valimbavaka dia mila manome voninahitra n'andriamanitra ary mirehare ny anaran'andriamanitra tsy mirehareny amin'ny tenany fa mirehare momba an'andriamanitra zany ny secret hoe valimbavaka mitohy pasteur Alvarez ny valimbavaka mitohy valimbavaka tsy mitsahatra dia miafina ambadiky ny fanetseteny sy ny fahaizana manome voninahitra n'andriamanitra fahaizana manome voninahitra n'andriamanitra ary mitsofoka amin'izany tsika zao pasteur mieritreritra no dingana mbola avoavo amin'ny fanompoana ny tompo dia tsy maintsy haitsika izay zavatra izay tsy maintsy takatsika izay hoe fahaizana mideran'andriamanitra ao anatin'ny fanetretena izay asa raha mazava tsara zay pasteur Alvarez manakambara avianao andiny fa zao vakiny andiny fa enina zao vakiny minaran'i Jesosy manao hoe Jehova no mahafaty sy mahavelona izy no mampidina ho any amin'ny fiainatsita ary mampitsangana Jehova mampalahelo sy mampanankarena Jehova mampety sy mampisambotra Jehova na mananganana malahelo amin'ny vovoka ary mananatra ny mahantra hiala amin'ny siesy mba hiara-pitetra azy amin'ny mpanapaka kampandova azy ny sizaboninahitra fa ny Jehova ny andriny tanany ary izany no mametrany izao tontolo izao le mandeha Jesosy rehefa ndresaka tamin'ny Petera pasteur dia niteny tahaka an'izao matsy an'ny Petera hoe ianao izy izy no Petera ary eto ambony ty vato lampo ty izy no anorenako ny fiangonako ary ny vavady ny fiainatsita tsy aresy azy zany hoe misy zany pasteur herin'ny maizina hery avy any amin'ny elo avy any amin'ny fiainatsitana mitady iady amin'ny fiangonan'andriamanitra amin'izao fotoana zao tady ady amin'ny fiangonan'andriamanitra ny herin'ny maizina fa mazava ny tenin'andriamanitra vavady ny fiainatsita tsy aresy azy vavady zay ny tenin'andriamanitra vakitikita amin'ny voalohany teo hoe izy no mampidina ho any amin'ny fiainatsita ary mampitsangana izy no mahafaty sy mahavelona zany hoe rehefa tsy ao amin'ny fiangonana anankiray zany pasteur ny fanatrehan'andriamanitra le mpahary lanitra sy ny tany rehefa tsy ao anatin'ny fiangonana ny fanatrehan'ny fanahy masina rehefa tsy ao ny fanahy masina tsy ao andriamanitra ao anatin'ny fiangonana anankiray dia azo antoka mihitsy pasteur fa ho resin'ny vavady ny fiainatsita ny fiangonana anankiray zay zany profo anankiray hoe misy fanatrehan'andriamanitra avy eo ny fiangonanao dia zao ny profo hoe vavady ny fiainatsita tsy maresy ny fiangonanao ny herimaizina ina moa ny herimaizina pasteur ny herimaizina ny ianany hoe taoloha pasteur azo lazaina hoe ny asan'ny herimaizina nisy ozona atao aminazy ozona famombana mitao foana zany le famombana dia niezaka foana izy niady zay famombana zay misy olona karazan'olona be deabe zany tonga anaty fiangonana anankiray mety mbola miaraka amin'ny herin'ny fiainatsita anao zany fiainatsita zany moa dia elo any amin'ny fanjakan'aizina any amin'ny toerana zay ametrahan'andriamanitra le olona ozona olona very tsy niraisin'ny tompo zany le olona dia very any amin'ny hero dia io hery avy any amin'ny fiainatsita io zany manafika an'le olona anankiray ka na izy mety marary le olona na momba le olona na miana ao anaty fahantrana lalina na miana ao anaty ozona ao anatina korotana tokantrano hitanao hoe misy karazan'olona zany ao anatin'ny tokantrano io pasteur dia mety hoe andro raha eo anatin'ny taona mba misy filaminana anatin'ny tokantrano fa dia korotana foana miady foana izy mianakavy ary miady tena ohatrany hoe tsy hita zay mampiraita-po azy tsy hita zay mampiralana azy ary izy mivady dia misaraka dia mivady dia misaraka miaraka dia misaraka miaraka dia misaraka nefa efa efa manana zafikelynao ndrare matory ohatranao ianao lasa misitaka satria niady tamin'ny vadinao dia tonga ianao mivavaka nefa le fiainanao ary ambady ary toy foana le zavatra zay le atao herin'ny fiainatsita hoe misy zavatra mandreraka be misy zavatra hitanao hoe tsy mandeha amin'izay le miainanao nefa ianao mivavaka manafika zay le vavady ny fiainatsita fa rehefa ao anatin'ny toeram-pivavahanao misy fiainany fanatrehan'andriamanitra dia mazava ny tenin'andriamanitra hoe andriamanitra mahafaty sy mahavelona andriamanitra no mandefa ao any amin'ny fiainatsita ary manangana indray rehefa andriamanitra no tena dedavinao anatin'ny fiangonana anankiray manarika tadin'andriamanitra ary andriamanitra manarika an'izy no tedavinao dia hitanao andriamanitra dia hitanao fa fiaina herin'ny fiainatsita na amin'ny vatanao io na io famombana na io aretana na io korotana tokantrano na io ozona zay le herin'ny fiainatsita dia tsy maintsy hiala ireo zavatra ireo satria
mahazo antoka mihitsy ny tenin'andriamanitra hoe nivavahadry ny fiainatsita tsy arehetra azy tsy misy herina maizina mihitsy afaka hijanona amin'ny fiainanao raha tena mahita an'andriamanitra amin'ny toerana anankiray ianao hoe mitady an'andriamanitra ianao de nanasitra tao andriamanitra de niona tamin'andriamanitra ianao nandray fahasoavana ianao tsy zany lasa nabafy de tena sako mitenanao fa tsy tovy amin'ny fiainanao teo loatry ny fiainanao tsy maintsy miovo ny fiainanao ary rehefa mitady amin'ny tompo ianao de hitanao hoe miampitombo zay fanatrehan'ny tompo zay tsika pasteur de valaza teo aloha teo hoe ifanatrehan'ny tompo io de tahaka ny jiro anankiray mety hoe 5 waty mety hoe mazava ihany aloha voalohany fa tsy de mazava tsara fa efa misy azavana aloha mba afahana mandroso de mitombo ihany lazavana mety miakatra 20 waty ohatran'le ampoule raha le ampoule économique ela zao pasteur 15 waty fa mitovy amin'ny 100 waty any le azavana fa ny hafanany fotsiny mety tsy mafana izy fa ny azavana zany mety mitovitovy ihany de miakatra ihany ianao 100 waty miakatra ianao 1000 waty efa mandeha amin'ny resaka le projecteur be reny mandeha ndray miakatra ambonimbony ianao fa hatrany amin'ny 10 000 waty 50 000 waty ohatra le jiro le manazava terrain reny tena miamazava be ary nefa raha de tahaka ny masoandro mamirapiratra tena mazava amin'ny herin'olona hoe hitanao foana zany le voninahitran'andriamanitra ary plus ianao manaritra an'andriamanitra plus ianao mahita hoe miamazava tenao ary manomboka asoronao le zavatra tsy mety rehetra de miamazava ary misy eo voninahitran'andriamanitra misy eo voninahitran'andriamanitra zay pasteur ny mahatsara le hoe mitady an'andriamanitra misy fanatrehan'andriamanitra anao hoe tsy maintsy mahita ny voninahitran'andriamanitra ianao tsy ampy fotsiny le hoe tsy ampy fotsiny pasteur le hoe nafinaritra be le fotomavaka pasteur fa hoe tena atao fanatrehan'ny tompo hoe tena nafinaritra be fa nahazo aina be mihitsy tsy ampy fotsiny zay fa hoe misy fiatraikany tamin'ny fiainanao le izy misy fiatraikany taminao manokana aloha tany amin'ny ankonanao tany amin'ny fahasalamanao tany amin'ny rehetrarehetra momba anao zany de ny tenin'andriamanitra io hoe izy mahafaty sy mahavelona izy mampaleo tsy mampanankarena izy manangana amin'ny malahelo izy manalalo azy amin'ny fahantrano de mamaitraka azy amin'ny toeram-panapaka zany hoe misy fisandratana misy fahelavelona misy fahasalamana misy fandresena misy fakasitran'andriamanitra misy zavatra maro be tsy voafetra pasteur eo amin'ny fanatrehan'andriamanitra anjarako rehefa tonga fanatrehan'andriamanitra mandray ary za kosany mame voninahitra ny tompo foana re olona tokony an-tanitra pasteur amin'ny ana bokin'ny apocalypse ihany tsy haiko zay boka apocalypse toko faefatra ka lasa toko fadimy izay de hoe re olona le tonga any an-tanitra rehefa men'andriamanitra voninahitra izy ireo de misatry voninahitra ny andohany izy ireo de rehefa tonga fanatrehan'andriamanitra zareo de miokatra de sono zareo satry voninahitra de atsipina tongotrony tompo hoe tompo tsy avaminao to satry voninahitra to fa avaminao to fa atsipina tongotrao de arakaraky ny mezan'izy ireo voninahitra an'andriamanitra mitongo voninahitra andriamanitra amin'izy ireo de ohatra zay koa tsika pasteur te ambony tany tsy hoe nandanitra ianao voan'ny voninahitra andriamanitra tsy hoe nandanitra ianao voan'ny dioka ny fahasoavana sy ny fitahina be de be tsy voafetra fa nahita am'izao fiainana zao azy hita am'izao fiainana zao rehefa tena vonina hitsatsaka ny tompo ianao de nahita ny voninahitra andriamanitra eo amin'ny fanatrehan'ny tompo tsy mitovy amin'ny teo aloha zany mihitsy ny fiainanao pasteur zay le izy iana dia zay no natonga azy eo mandeha ny fahavalo hoe parokio pasteur ny fahavalo zao mivakiny hoe izy no manangana ny malahelo afaka mivovoka ary mananatra ny manitra hiala amizesika mba hampiara mitoetra azy eo amin'ny mpanapaka ka mpandova azy amin'ny sezam-boninahitra fa any Jehova ny andriny tany ary zany mametrahany zao tontolo zao zay izy no manangana ny malahelo ho afaka mivovoka ary manandratra ny mahantra hiala amizesika iana zany de nahatsapany zany pasteur hoe tao amin'ny vovoka izy ary tao amizesika izy fa taiza moa nanandratan'andriamanitra azy ile izy miteny ety hoe manangana ny malahelo amin'ny vovoka izy ary manandratra ny mahantra amizesika taiza de ohatra izy otony mba hampitoetra azy eo amin'ny mpanapaka sy hampandova azy ny sezam-boninahitra taiza io fotoana io fotoana io de tsy taiza pasteur fa tao amin'ny fanatrehan'andriamanitra tamin'izy ilay nivavaka tao asilo nangataka ny tompo omeo zanaka manao voady abinao afa raha miteraka omeko anao izanako teo amin'ny fanatrehan'andriamanitra manandratan'andriamanitra azy azanao teo amin'ny fanatrehan'andriamanitra zay no azavaina foana zany pasteur ny mahazava-dehibe an'le hoe raha vo io amin'ny fanatrehan'andriamanitra ny olona kiray tsy maintsy misy zavatra mitranga i Bartimeo jamba pasteur Alvarez de tonga teo amin'ny fanatrehan' Jesosy nihiratra ny masony
izy te i lazarosy efa tao apasana fa saingy teo amin'ny fanatrehan'andriamanitra ndedy mitsangana tapomaty ilay tafio-drivotra teo amin'ny ranomasina miaraka tamin'ny apôstôly raha mbola teo Jesosy tsy maintsy nitsahatra ny tafio-drivotra ny fanatrehan'andriamanitra dia misintona zava-mahagaga eo amin'ny fiainana azonao ilay lehilahy nanjoko valampy telopolo taona na lary valampy telopolo taona miteon'ny Jesosy fotsiny teo amin'ny fanatrehan'andriamanitra teo amin'ny fanatrehan Jesosy bateo fandrinao miaraka tamin'izay nitsangana ny zavatra lehibe tsy hoe firy mivavaka ao aminareo firy ny membre firy ny mpanakarenao firy ny député mivavaka ao firy ny fa ny zava-dehibe ao ve Jesosy satsy ao zay ny zava-dehibe pasteur ao ve ny fanatrehan'andriamanitra satsy ao ny zava-dehibe tsy le hoe firy ny isa membre manahoana ny fiangonanao manahoana inona zava-maneno ao aizany fiangonanareo manahoana fiangonanareo misy lakolosy sa tsisy manahoana seza mety tsisy fiakinana le sezanao e mety mipetraka amin'ny tany ary olona nefa mety ao fanatrehan'andriamanitra toy zay mety mirentirety daholo ny décoration mirentirety ny olona mivavaka ao manao costara mety ambony ambany miaraka amin'ny tena any costara bleu marine miaraka amin'ny tena mijidijidina daholo mivavaka ao nefa andriamanitra tsy eo zava-ponja nampalahelo any tantara an'le lehilahy mainty hoditra aina tsy de nampalahelo nefa mahafinaritra tamin'ny andron'ny apartheid fanavaka avambolok'hoditra tao Afrique du Sud satria tampozamako pasteur tamin'ny andro fanavaka avambolok'hoditra tamin'izany dia miavaka mihitsy ny fiangonan'ny mainty hoditra dia miavaka ny fiangonan'ny fotsy hoditra sady manany miazy zany reo ny fotsy hoditra hafa mihitsy ny fiangonany mainty hoditra hafa mihitsy ny fiangonany dia mba lasa zany tiranga mainty hoditra ity nandeha mivavaka any amin'ny fiangonan'ny fotsy hoditra izy mainty hoditra dia mba nakany fotsy hoditra izy mivavaka dia sakatona amin'ny protocole sy ny groupe takay teo mbaravarana tsy mahazo miditra ato anao dia nalahelo le raha namana le mainty hoditra nalahelo hoe andriamanitra malahelo mba hivavaka le kofa nga koa ty am-piangonana misy fanavaka avambolok'hoditra mba hitady atonao nale akao Jesosy malahelo sady malahelo izy mivoaka an'le varavarana fa zao ny tenin'andriamanitra taminy aza malahelo an'izany anao izy izy inona mampalahelo anao fa na iza koa reo izy izy tsy tafiditra ao e osy Jesosy ianao tsy tafiditra ao izy izy fa aza malahelo anao fa na za koa ra tsy tafiditra ao i andriamanitra ka misy fiangonana pasteur misy fiangonana misy olona fiangonana mihaja tsy midika hoe ao andriamanitra fa mety misy fiangonana mety pozipozin'olona mampalahelo araka fijerinao ny poziny nefa mety ao fanatrehan'andriamanitra hoy ihany manangana ny malahelo amin'ny vovoka izy ary mahantra hiala ao mizezika sady hoe rehefa eo fanatrehan'andriamanitra mety mahantra ianao mety malahelo ianao fa ao no anangana an'andriamanitra anao eo mitoeram-panapaka sy eo misezan'olona manamboninahitra izy izy ho apetrany amin'izany ianao ary nia zany zavatra kendraiko pasteur za tsy mandady lady amin'olona mpanambola hoe andeha vavaka any aminay za tsy andady lady amin'olona ambony andeha mba makany aminay tsy mandady ladilady amin'izany tsy mitady olona ambony mivavaka ao amintsika zany tsika pasteur tsy mitady olona mpanakarena sy olona manary tsy manambotambon'izanizy amin'izany niany zava-dehibe amiko hoe raha ao anaty fiangonana ny fanatrehan'andriamanitra ho avy tsy hoela ny olona zay nge voalaza baiboly tamin'ny Isaia maranao koa pasteur Isaia faha-enimpolo mba vakio kely nge pasteur aresy Isaia faha-enimpolo andininy voalohany sy faharoa Jesosy manao hoe mitsangana miazavafa tonga fahazavanao ary nyvoninahitra Jehova efa miposaka aminao fa indro aizina ny manarina ny tany ary espita manarina ny firenena fa aminao kosa ny mpisahan Jehova ary aminao misy ny voninahiny ary ny firenena manatona ny fahazavanao ary ny mpanjaka makeo amin'ny famerapirata amin'ny fiposahanao mazava be zany resaky zany ny zavatra ilaina tsy hoe
andana tambatambazo olona ambony mba hivavaka ty amitsika ndana tambatambazo mipanakarena sy ny milliardaire hivavaka ty tsy mipana rara tokarena sy ny ministre izy nao tsy manampitambe zany tsika fa so fotsiny ataovy zy sy ny fahazavana amin'ny fiangonanao rehefa eo fahazavana eo fanatren'andriamanitra de izy ande rehefatelo ary re firenena manatona ny fahazavanao ary ny mpanjaka nakeo fa mirapiratany fimposanao tsy mila tao manolona fa rehefa misy jesosy misy fanatren'andriamanitra ka eo mamirapiratreo ho tonga ho azy reny na ire miavonavona sy mireharereo azy ianao nge misy zavatra tsy vita volanao zany misy anabavy zay pasteur da didiko mihitsy tena marary zany misy diabeta tension zany toetina tsy matory andreo manana ny vehivavy io pasteur marary daholo miato lohany vatany marary ary isaky miolonamiko vehivavy io de manahitainy marary pasteur marary fa karazana fanafody le fanohoaniny karazana fanafody ary izy manakareny mahavidy fanafody ary efa tena nitsaby teny fa marary ny lohany miatony ny vatany ray matory manahitaina fa tena nampiasany volany zany vehivavy zany manakareny zany fa nampiasany volany fa tsy sitraka fa tonga namonjy ny fotoam-bavakeo tao anatin'ny 1 mois 2 mois teo le izy kosa tsy ndray andro isaky nyonamiko izy pasteur mbola marary fa mahafinaritra ndray miamihena efa mba misanakeo fa mbola tsy matory amin'ny de mana isaky mihena manahoana ndray anao efa mba miananakeo fa mbola atao le diabeta mbola misy kely le toana sucre mbola ohatrany makarakely isaky mihena tamiko izy pasteur tamin'ny tao anatin'ny 1 mois teo zay isaky mihena manahoana anao zay efa sitrana pasteur isaky hitako antaniko satria izy moa remarquable be le anabavy manahoana satria izy le hitako foana zany taloha le manahitaina sy le mara fa sitrana pasteur asa tena zay na inefatra manontany azy isaky mihena manahoana le afaka zay pasteur sitrana pasteur matanjaka efa tsy maninatsoa miala matanjaka manahoana le atoko marary sitra mazavabe zany misy zavatra tsy vitan'ny mpanakareny zany misy zavatra tsy vitan'ny mpanamboly misy zavatra tsy hainao na anananao ampiasanao raha miarenanao fa misy fotoana ireo pasteur miandro ny fahazavanao miandro ny famirapirantanao de manantona izy ny baiboly milaza zany anantona ny fahazavanao izy ary na ny mpanjaka raha makeo ny famirapirantanao ka za tsika tsy mila manampitamby olona na mitona olona na manery olona tongava ivavaka misy amrero nge pasteur manisy feso mandatsaratsa manao vava mamay miavonavona mbola afaka manao izy fa indray andro any fatany fa misy zavatra tsy voafiany fa tsy maintsy anatona famirapirantanao izy satria eo aminao fanatren'andriamanitra ary nia zany miandrasako ary tsy maintsy ho tongo zany tsy maintsy ho avy ny olona hitady fahazavana hitady ny fanatren'andriamanitra satria misy zavatra tsy voafiany tsony amin'ny fiainana zany namaiky ka zany mitodiketo ny pasteur isany ry mpanompon'andriamanitra mpitondra fiangonana mpijery azo fandaran'izao tsy mifitedavanao paika hoe ahoana nazahoana mpanakarena ny vaolana tsy mifitedavanao hevitra ahoana nazahoako olona ambony tape aza mitady an'izany fanatren'andriamanitra de daviny amboninyolony ambony te daviny mpanjaka de daviny andriamanitra sy ny andriamanitra de daviny ataovy zay tonga azy anjaka ny fiangonanao de anatonao azy ny olona rehetra vavakytsika pasteur misora indrindra tompo zay fampianarana mahafinaritra be zay manatena fa de zay fampianaran'zay de anova zavatra be da be ary tonga olona maro vovontsy hitahitina hoe tompo za fampianara zany areto mpijery sy mpanaraka fandaran'ray tokoa dia hokasiady manokana ny fiainany ka tsy avonavony fa de tena tsapa zavatra lehibe tompo manomboka amin'ny sabotsy ho avy izao lay séminaire goavany momba ny hoe miery ny fahamasinana sy ny fanatren'andriamanitra tsy miresabe ny nataonay teto fa manatena fa anatrika adiny fotoana io anao anatrika ny fotoana io anao ary atsapany mierinao ny olona zay anatrika adiny fotoana io atsapa fahagagana atsapa fahasoavana hotahidina io zay tompo hotahina ho zay ary manatena fa izay fampianaran'androan'izay eny anova zavatra be da be amin'ny toe-tsaina sy ny toe-ponay misaotra raha io amen zay pasteur fa de miraso ho anao fampahafantarana ihany zay de amin'ny sabotsy avy zao fa eniny volana jolay amin'ny sivora maraina tsy diso eto amin'ny mongo ty andrefanambojanaary ary eto amin'ny samafy tanjombato ampitanjirama
no anaovana n'ity séminaire lehibe ity manomboka amin'ny 6 jours amarainy amin'ny sabotsy avy zao raha ho avy anao ho tainy to pasteur tainandramandra tompo veloma tompo manangana fiainana miaraka amin'ny jesosy kristy manangana fiainana miaraka amin'ny jesosy kristy tompo fampianarana baiboly iray manontolo genesis ka hatramin'ny apokalypsy ianarana ny famakafakana ny tenin'andriamanitra ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina amalina ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazana izay arahinao eto amin'ity fahita lavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao ny raina ny atoandro ary ny alina manangana fiainana miaraka amin'ny jesosy kristy tompo fandarana manokana izay tontosaina sy atodotry ny pasteur randiary malala heritina davidson sy ny pasteur tovinarivo tre marivona manasantsika rehetra tovoka